Fihaonana. Miarahaba anareo, manahoana tompoko, manahoana tompoko. Eny tompoko, nisy fihaonana tamin'ireo collectif des candidats izay na noho ny fangatahany moa izany an, dia maha lapan'ny demokrasia an'ity Antenimierampirenena ity ihany koa ny varavaran'ny Antenimierampirenena dia misokatra ho an'ny rehetra tsy ankanavaka ary indrindra Amin'izao fotoana izao moa izany dia efa ao am-panomanana koa any ilay fanelanelanana ataon'ny parlemantera. Zay zay ihany angamba, zay ihany. Zay ihany angamba. Tsy matahotra ve ianao hahazo ny filohana antenimierandoholona teo aloha satria hoe mihaona amin'ilay collectif de candidats fa mety voala amin'ny toeranao indray? Azafady indrindra. Azafady indrindra mba Tany mandala demokrasia sy tany tan-dalàna dia inoako fa tsy misy tokony hampana ananana fanahiana satria ny marina sy ny mangarahara no manjaka ary ny fanajana ny demokrasia. Zay ihany.